Fampafatarana anao kosa sy fampasahivana hatrany ao anatin'ny fivoahan'ny gazety soa marainantsika ny fampalama vaovao ny laharana fahavalao amby 20 amin'ny gazety mpiseho isaky ny alakamisy no hitanao manomboka rahampitso maraina ireo mpivarotra rehetra mahazatra anao indro atolotra anao sahady ary ireo loha hevitra samihafa isongadina. Ny akanjo miloko sy marevaka ary ny déodorant sahazatsika tsiraray avy izany indray ny lamaody entiny soa amintsika amin'izao fiandohan'ny andro mafana izao. Mbola ny lamaody ihany no hanolorana antsika ny lohateny indray amin'ny teny frantsay momba ny fikojakojana ny volo. Eo amin'ny sehatry ny fahasalamana indray dia fanadihadiana momba ny fomba fisorohana ny AVC na ny fahatapahan'ny dalan-drà no atolotra antsika amin'ity herinandro ity. Eo koa ny torolalana natao iarovana ny fisian'ny plaque dentaire na koa ny mahakasika ny fihinanakinanam-pony. Ny sehatry ny fiainanam-paranana indray dia ampahafantarana antsika ny momba ireo lehilahy antsoina hoe hétéro na bisexuel koa na gay. Ny pejy hitanao izany ihany koa no hanolorana lahatsoratra momba ireo vaovao farany mahaliana maneran-tany toy ny toeram-pisotroana iray hafakely any Japon ary ny maro hafa. Ny taona sy ny toe-tsaina izany kosa ny lohahevitra voaboasana ao anatin'ny fanontaniana fitsapana entiny soa amin'ity herinandro ity ka ahafantaranao momba ny toe-tsainao manokana amin'izao taonanao izao. Torolanana momba ny fikajiana ny mofo may no anisan'ny entina amintsika ao anatin'ny pejina andro ankoatra ireo karazana sakafo vaovao indray. Ary ny pejy natokana ho an'ny lehilahy kosa dia hitondrana lohateny vaovao maro samihafa indray toy ny mahakasika amin'ny bokotry ny palitao ohatra. Ao ihany koa no ahitanao indray ny peniny P izay niantona nandritra ny fotoana maro. Toy ny mahazatra kosa dia averina fezina kely vetivety ny vaovao isan'ny nisongadina tamin'ity androany ity isan'ny nisongadina tao anatin'ny fampahalaam-baovao ary moa androany ny ako ny fihaonana ara-politika teo amin'ny vondrona Europeana izay nitarihana Andriamatoa Leonidas Tezabsidis niaraka tamin'ny gouvernemanta malagasy izay nitarihan'ny Prime Ministre Omer Beriziki kosa omaly teny amin'ny lapany mahazo arivo. Ho an'ny vaovao iraisam-pirenena ihany koa dia nisongadina ny fifidianana filoham-pirenena ny Amerikanina ka mbola langy fanindroany indray ary Andriamatoa Barack Obama filoham-pirenena Amerikanina ka hitondra ny États-Unis mandritra ny efa taona indray. Tompoko lahy tompoko vavy mankasitraka anao nanaraka ny fampahalaam-baovao hatramin'ny farany. Mame fotoana rahampitso hatrany amin'ny valora. Veloma tompoko.